Mbola tsy hita popoka tamin'izao ireo dahalo nangala tomboro tao amin'ny tanàna ny Ankazomborona ny fahasivy ny volana mety eo. Misy halatra halatromboro zany a avy any amin'ny toerana io. Dia noho ny patrouille zany ataon'ny élément moa zany dia mifanona fanena tamin'ny élément zay avy any mivarano ireo halatra ireo miaraka amin'ireo olona mitondra azy. Dia vao nahita an'ilay olona moa le dahalo zany a dia mitsoka ary mifanenjena moa dia zay no nahitana an'ireo basy fileta vita gasy io zany tamin'ny Ankazomora fa reo moa hatramin'izao mbola karona maintsy hotratra ihany moa rehefa tonga ny fotoanany. Miteny fikarohana ataon'ny zandary momba an'ireo dahalo mpangalatr'omby eto Mahajanga sy ny ady amin'izany resaka famotsian'omby halatra izany.